Dia mankasitraka sy mankatelina anao indray manaraka tsy tapaka ny fandaharantsika Météo amin'ity alina ity manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Dia mbola ny ala izay hatrany no mandrafitra ny andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary tsara ny manamarika amintsika fa mila mitandrina ny mpanjono an-dranomasina sy ny mponina amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny satria hahery dia hahery ny ranomasina sy ny rivotra ato ho ato. Araka izany, toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso fahasivy ny volana aprily 2016. Handrivotra ary hanorana malefaka ny morontsiraka atsinanana iray manontolo tahaka izay koa ny ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra ary Ihorombe. Hanerika manify kosa ny ilany atsinanan'ny faritanin'Antananarivo teo aloha ary hisy ny andian-drahona izany hoe Hanome andro mandrahona ny amin'ny faritra Diana sy Sofia iny. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy hatrany ny orana malefaka ny amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i-Mania sy Haute Matsiatra ary Ihorombe. Ho lalovan-drahona ny faritra Diana, Sofia, Boeny, Betsiboka ary ny faritra Analamanga ary hifandimby ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Somary hisy fidinany kely ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso maraina. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany raha araka izao tarehimarika hitantsika amin'ny sary izao dia 13 hatramin'ny 16 degre ny faritry ny afovoantany izay ary ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa manodidina 17 hatramin'ny 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia somary hisy fidinany ihany koa. Ny ambony indrindra dia 35 degre celsius any Maevatanàna, ny any amin'ny tendrony avaratra 32 degre, ny any amin'ny faritra atsimo any 23 hatramin'ny 26 degre celsius. Raha hivoaka ivelan'i Gasikara indray ianao ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy dia omena fafa-po hatrany. Fantaro ary fa ho amin'ny rahampitso dia hanoram-baratra indray any Paris sy Bangkok any. Hanorana tandrifin-drahona kosa ny faritr'i Nairobi ary ho lalovan-drahona faritr'i Milan sy Johannesburg. Saika hanoram-baratra avokoa amin'ny rahampitso amin'ireo nosy rahavavy manodidina an'i Madagasikara, ao i Port Louis, Seychelles sy Comores ary Saint Denis. Dia izay izay indray tompokolahy sy tompokovavy ny météo antsika eo amin'ity alina ity. Mirary anao hanao faran'ny herinandro mahafinaritra indray izay eto amin'ny ekipan'ny météo malagasy ary manome fotoana anao amin'ny manaraka indray.